Miarahaba anao any an-tokantrano manaraka ny météo-ntsika. Toy ny mahazatra, ny sary azo amin'ny zanabolana avy hatrany tamin'ity anio ity aloha izany. Ny maraina dia somary nandrahondrahona ny andro, indrindra moa izany tany amin'ny tapany atsimon'ny Nosy. Mitohy hatrany ihany koa ny rahona manatona amin'iny morontsiraka avaratra atsinanana, mitondra orana malefaka. Amin'ity herinandro ity dia saika mbola mitovitovy amin'izay hatrany. Ny atoandro aloha izany mafana amin'ny ankapobeny, saika manerana ny Nosy. Misy hatrany ny orana amin'iny tapany avaratra atsinanana, ho hitantsika rehefa avy eo moa ny tena mahakasikasika an'izay. Ny maripana ihany koa, ny maraina dia mbola ahitana somary milatsaka kely ny maripana, indrindra indrindra ho an'ny afovoan-tany, ary mety tonga hatrany amin'ny 5 degré Celsius moa izay ho an'ny faritr'i Vakinankaratra iny. Misy ny zavona vao maraina amin'ny ankapobeny ihany koa ho an'ny afovoan-tany izay. Ny ambiny tsy dia misy fiovana loatra, mijanona ho 39 degré amin'ny ankapobeny ihany koa izay ny maripana eto Madagasikara izany amin'ity herinandro ity, indrindra indrindra any amin'ny tanin'ny faritra atsimo andrefana any no tena ahitana an'izay. Toy izao ny toetr'androntsika aloha ny rahampitso vao maraina dia misy hatrany ny zavona araka ny efa natsidika teo any afovoan-tany, ary mitohy ny orana malefaka miatoato amin'ny faritra Sava Analanjirofo iny. Ny ambiny kosa dia mibahan-toerana hatrany ny masoandro, mety misy ihany ny rahona kely mandalo izany any amin'ny faritr'i Melaky any. Ho an'ny rahampitso tolakandro, mitohy hatrany ny tandrifin-drahona ho an'ny faritra Sava Analanjirofo, mety mahazo an'izay ihany koa ny morontsirak'i faritr'i Sofia, izany hoe manakaikaiky an'i Nosy Be. Mandrahondrahona ihany koa ny andro ho an'ny faritr'i Mahatsiatra Ambony, Ihorombe ary ny atitan'ny faritra Anosy, misy an'izay rahona izay ihany koa. Somary vitsivitsy kely izay ho an'ny faritr'i Melaky sy ny morontsiraky ny faritr'i Menabe. Ny ambiny dia anjakan'ny masoandro tanteraka raha ny maripana vinavina amin'izay andron'ny rahampitso izay dia eo amin'ny 26, 28 any afovoan-tany ny ambony indrindra. Midina 5 degré kosa ny ambany indrindra hitantsika any amin'ny faritr'i Vakinankaratra iny izay eo amin'ny 10, 13 degré kosa ho an'i Analamanga sy Matsiatra Ambony, ary ny any amin'ny morontsiraka atsinanan'ny Nosy kosa 17 ka hatramin'ny 22 degré Celsius ny ambany indrindra, raha toa ka mahatratra hatrany amin'ny 28 degré Celsius kosa ny ambony indrindra. Mankany andrefana isika dia eo amin'ny 39 degré Celsius raha any amin'ny atitan'ny faritra atsimo andrefana any, miakatra 36 degré Celsius kosa ho an'ny faritr'i Betsiboka sy ny any amin'ny morontsirak'i Sofia, torak'izay koa ny morontsirak'i Melaky. Ny ambiny kosa raha ny morontsiraka andrefana izay dia eo amin'ny 32 ka hatramin'ny 35 degré Celsius eo izany ny maripana vinavina ho an'izay rahampitso izay. Ho an'ny andron'ny alarobia, misy hatrany ny zavona ho an'ny afovoan-tany, mety hitrangana tandrifin-drahona ihany koa ny any amin'ny faritra Atsimo Atsinanana sy ny distrikan'i Taolagnaro. Mitohy izay ho an'ny faritra Analanjirofo, mandrahondrahona ny andro ho an'ny faritr'i Melaky. Aorian'ny zavona moa izany dia mibaliaka ny masoandro ho an'ny afovoan-tany, ny ambiny kosa dia ny masoandro no mibahan-toerana mandritry ny tontolon'ny andro. Ny maripana vinavina amin'izay alarobia izay eo amin'ny 6 degré Celsius eo indray ny ambany indrindra, izany misy fiakarana kely izay izany raha mitaha amin'ny andron'ny rahampitso, ary ny ambony indrindra kosa midina 26, 27 degré Celsius ho an'ny afovoan-tany hatrany. Ny any amin'ny ilany atsinanana 27 ka hatramin'ny 29 degré Celsius. Mankany andrefana isika dia eo amin'ny 39 degré Celsius eo hatrany aloha ny maripana any amin'ny tanin'ny faritra atsimo andrefana iny, eo amin'ny 37 degré Celsius kosa izay ho an'ny faritr'i Betsiboka. Ny morontsiraka andrefan'i Madagasikara mahatratra hatrany amin'ny 35 degré Celsius izay any amin'ny tapany avaratra andrefan'ny Nosy iny, mijanona ho 30, 32 degré Celsius kosa ny morontsiraka atsimo andrefan'i Madagasikara. Ho an'ny andron'ny alakamisy hamaranantsika azy, mitohy hatrany aloha ny zavona ho an'ny afovoan-tany, saingy somary fa faritra vitsivitsy ho an'ny afovoan-tany no miaina an'izay, faritra Amoron'i Mania, Matsiatra Ambony, ny any amin'ny faritr'i Ihorombe iny. Somary miitatra kely aty amin'ny faritra atsinanana kosa ny orana ho an'ny amorontsiraka avaratra atsinanan'ny Nosy izay, mety somary mandraondraona ny ilany atsinanan'ny faritr'i Sofia sy ny any Alaotra Mangoro any, torak'izay koa ny aty amin'ny tapany andrefan'ny Nosy, izany hoe ny any amin'ny faritr'i Melaky ny tolakandro mandrahona, mety arahina tandrifindrahona izay ho an'ny atitan'ny faritr'i Menabe sy manakaikaiky any Ankazoabo any. Ny tapany atsimon'ny Nosy ihany koa dia misy rahona somary mandalo kely izany amin'iny tapany atsimon'ny Nosy, ny faritra Androy sy ny tapany atsimon'ny faritra Atsimo Andrefana ary ny faritra Anosy. Ny ambiny dia ny masoandro hatrany no manjaka ny maripana ho vinavina amin'izay andron'ny alakamisy izay. Miakatra kely hatrany ho an'ny faritr'i Vakinankaratra, mijanona eo amin'ny 27, 26 kosa ny ambony indrindra raha ny afovoan-tany hatrany. Ny any amin'ny ilany atsinanana kosa 27 ka hatramin'ny 28 degré Celsius, ary mbola mahatratra hatrany amin'ny 39 degré Celsius kosa ho an'ny atitan'ny faritra Atsimo Andrefana. Amin'ny ankapobeny, ny any andrefana izany dia eo amin'ny 30 ka hatramin'ny 35 eo ny morontsiraka raha ny ilany andrefan'i Madagasikara iny. Izay ny météo-ntsika tamin'ity anio ity, ary izay fotoana manaraka.